Naona. Salama Togo, salama Zulu, salama Foto, salama Negro, salama Panamanga, salama Omahanga, salama Refiloha, vahoaka mila mikandra. Eo, telo, tiga, jay look, tendreo, vali. Masalama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vavao, ty vavao, ty vavao, iao iao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila, salama tompoko. Salama ry vahoaka mpinambary, vaovao mangidy sy rarahan-kira misy sary. Mandrosoa, petraha, aza asiana fiafafana, sady ingabe masoandro efa tonga hanafana. Dia razandray mono mba manontany vaovao, mino mihitsy aho fa tsy misy ny valiny zao. Ka ialany ampilaza vaovao ry bandy e, nefa alohan'ny hilaza koa tsy maintsy mitady e. Io, jereo, reo nareo fa miandry, io dada, io neny, reo ry zoky sy ry zandry. Jereo, reo nareo fa miandry, io dada, io neny, reo ry zoky sy ry zandry. Ka ho atao firy kilao ny siranareo androany? Mety ho tsara koa raha hoe asiana siramamy. Ka arahaba harivariva ry tanàna, mirary ny soa sy ny tsara ary fahasalamana. Yeah. Arahaba harivariva ry tanàna, mirary ny soa sy ny tsara ary fahasalamana. Bedin'ny dralobo koa ze tsy malamy vary, ataovy ao an-tsaina fa any misy maty mosary. Arabaina fa mbola velon'aina, ny maty aza manangatra, angamba mbola te hiaina. Ze mitady hamoy fo tonga de felao ny tamaina, satria tsy olon-kafa fa ianao io mihitsy no ilaina. Ilaina, hanampy an'i Madagasikara ze hamahana vahiny amin'ny vola un milliard, hamahana ireo mpandray anjara ze ho avy aty amin'ny fihaonana tampon'ny francophonie. Yeah. Ka de zay zany moa ny vola voatokana. Eny am-patana ny un milliard no natokona. Tandremo kosa sao hisy hitaraina hoe tsy vokony. Kibo noana mitarika zavatra hafa ivokony. Tafiditra amin'izany ny cocktail, ny pause café, sakafo atoandro hariva zany hoe déjeuner, dîner. Ary zay vola voatokan'izay dia mbola mizara amina société efatra le vola un milliard. Zarain'ny Relais de la Haute Ville sy Atana Royal, ny Command Cosmapiana Rakotomalala. 1,5 million d'ariary aloha le vola, aleo marihana fa sao tsy azonao tsara. Ary ao dia misy olona akaikin'ny fitondrana tena mahazo tirelira be mihitsy amin'izany, satria maro ireo mpampiantrano fanta-daza mba be kintana ihany fa tsy nahazo. Ka ty ny anay mba fangatahana, asio vary be menaka kopena mofo anana, ho hitantsika raha tena hitam-pihavanana. Asio foza kely sao mipatsa tsisy namana. Ny cocktail atao makasaoka, mofo gasy, mofo akondro vao midonaka dia asivo taratasy. Ny revy tonga dia ataovy telo camion, ny tsaky remblai tany fasika goudron. Harivariva ataovy lasopy ny ampoule, ho tsapany tsara fa mihinana maizina ny olona. Arahana masikitana sito mahery, asiana saosy voanjona von'olona fa tsy mandeha rery. Porofo ihany fa tsara ny sakafo malagasy, tsy azo ekena ny desera raha vao tsisy mananasy. Porofo ihany fa tsara ny sakafo malagasy, tsy azo ekena ny desera raha vao tsisy mananasy. Efa mafana ny andro ka mandeha koa ny gilasy, atao anaty lavaka asiana crème embouteillage. Legioma, voankazo feno zany eto Mada, natao hohaniny ireny fa tsy hoe hanaingoana saha. Legioma, voankazo feno zany eto Mada, natao hohaniny ireny fa tsy hoe hanaingoana saha. Vidiana mora amin'ny tantsaha, amidy lafo amin'ny vazaha. Mahasalama fa nareo koa re mba mihinana rangaha. Misy ty rehetra ty eto kanefa isika noana. Rehefa mihinana indray dia variana am-paty jaune. Sady Gasikara zao mandray anjara ny Tianjin, fampiratiana resaka fizahatany any Chine. Manana tranoheva amin'izany ny gasy satria mampidi-bola koa ny resaka voyage. Manana tranoheva amin'izany ny gasy satria mampidi-bola koa ny resaka voyage. Ka sintonina ny kil hitsidika aty an-toerana. Vola miditra koa ve ry ty ho ferana? Maro tokoa mantsy ny feo mihodinkodina any hoe tsy mety ny ataon'ireo sinoa eto amin'ny tanàna. Maro tokoa mantsy ny feo mihodinkodina any hoe tsy mety ny ataon'ireo sinoa eto amin'ny tanàna. Ka na izy baikoina amin'ny asa tokony atao satria Rafanja no te hanakiara hiasa aminy eo zao. Lasa tany Paris zao ny filoham-pirenena, tsy nividy fangaron-daoka akory na hoe nividy hena fa nihaona tamin'i Michaëlle Jean ny filohantsika amin'le francophonie économique numérique. De eo ary le dokadokantsika e! Tonga dia mandray anjara amin'ny lalao maventy amin'ny Telma. Indesiko. Gagné, gagné. Téléphone marobe, tomobile vaovao be. Merci Telma. Développez votre capital humain avec Interformation. Commercial, juridique, manager, leadership, marketing, formateur, entrepreneur, emploi, GRH et team building. Pour plus d'infos, consultez notre site au www.kentia-formation.com. Fa efa any andafy any de aleo aloha mba mijanona, fa misy fianakaviana koa any misy akama. Tsy hoe eto Gasikara no tsy atonona, fa any andafy any koa ngamba mila sina olona. Kopatanana ho an'ireo gasy any andafy any, nareo mikilandinareo zay ara-dalàna. Tany Kanada zao de nifaninana ny olona, nandray penina nanao soratonona. Fifaninanana izy ty, misy ankizy, misy lehibe, fefa sakafo isan'andro ny anglais, français. Fifaninanana izy ty, misy ankizy, misy lehibe, fefa sakafo isan'andro ny anglais, français. De manao soratononona so tsy teny gasy tsony, fa na any azany vatany aty foana ny fony. De manao soratononona so tsy teny gasy tsony, fa na any azany vatany aty foana ny fony. Ty tany Kanada ty de andiany faharoa natao tany Paris teo ny andiany voaloha, ny andiany fatelo de atao any Ottawa, itoy hatrany Bekitana any USA. Zay moaiza fa tsy maintsy miandry trano, misy miandry aza mbola miditra foana ihany ny angano, na olo tsotro na neo amin'ny fitondrana. Jereo amin'le tranga tany miandry vazo tany dabo lava voatafika le bara tsy aniza akory fa any be ny tanàna. Dabo lava voatafika le bara tsy aniza akory fa any be ny tanàna. Voatifitra le raha matovadiny tam'izany, vola tapitrisany setana nolasany tany zany. Ny aty e matetika ny von'olona aiza zay tany anaovanao soratononona. Indray andro no sendra tratra alina ikoto, indray andro no sendra tratra alina ikoto, ary de maty ikoto, point final. Ikoto ny maty fa mbola maro ny velona be reo tsy hita nefa indro fa niverina. Mpikirakira penina, mpilalao taratasy, MC Tiganagara, zoky mpanao rap gasy. Zay fampody zay tsy tia mazomody rapy amizao baba tsy matahotody. Apody amin'ny asa amizay hoazany rap gasy, lilipop koa ny resaketo mazava ho azy. Reo old school fa mbola magodola, nanjary voahosohosy ny pop amy resaka arabola. Sakarakory mabolo, big up Clash Info, ataovy amizay flow kakery micro avokoa kabariky francophonie. Tsy venamena Tiganagary ty, 1 milliard 500 millions d'ariary, toetsainareo mpitora tsy mba mety anjary. Zay madiniky mijaly malary fô tsy ampikaly, mpanano politiky mandany vola mifalifaly. Madagasikara ankadiny agny zao mivarigny, 1 milliard 500 millions ve mborarigny? De hitanenty mafopy tsara velatsy, de ovoroka andalambe zao reo 4000 diovina an-tanàna hay fô ary kabary francophonie e. Oh, zaza manasa tanana tanana tanana, tiga manasa namana namana namana. Ino koa mazany rap koa zany fa nambaimbahoaka fa gasy tsy ampiany ty rap ko bolo, ty rap ko zaro tsy mila tsikotsiko hein, made in Diego. Misaotra Clash Info fa manambara zava-misy reo mpanao gazety mambialao mbô legalisy. Misaotra atsika jiaby na maventy na ny ankizy, aza kivy mitraka jiabijiaby ameko pisy. Sao gaga mantsy ianao fa ny rap gasy tsy voamaly, fefa zokonjokony ihany efa be mainto milaly kabero mbola makafy ny gadona tam'izany, ary mbola maro ny hetsika efa miomakomanany. Ny finoana betsaka fa olombelona ray ihany, samy hafa fomba koa fa raha ihany ny tany. Betsaka indrindra am'izany ireo mpino kristianina, ary manaraka azy eo ireo mpino musulmanina zay nankalaza teo ny fetin'ny sorona. Ondry no vonoina am'izany fa tsy olona, tsy arovana ny Abrahama saika mono an-janany nefa nosakanan'Andriamanitra ny tanany. De koa reo mpino silamo gasy tsy nanaiky ka lasa ny Arabia Saodita any La Mecque. Maro izy ireo no lasa any efa anjatony de ivahiny any amin'ity tany masina. Asio valindray aloha dray zay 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 fetin'ny mpino silamo zay no ianjerantsika ny Amerika ndray. Fa tiako ny manamarika fa misy sarotra toro hoe musulmanina tsy midika hoe mpampiorohoro. Tiako ny manamarika fa misy sarotra toro hoe musulmanina tsy midika hoe mpampiorohoro. 15 taona lasa fa ohatra ny voamaly le zava-doza ny seho tany Amerika tany. Am'izao izy efa averina tsangana, fa tam'izany de nirodana ireo trano kambana na ny Twin Towers, World Trade Center avo indrindra eran-tany. Tam'izany fanenjera niotsaka le izy zay tsy maty aloha badenina nataon'ny Al-Qaïda notarihan'ny Ben Laden. Amizao de mbola mabe resaka foana. Shh! Terror ataoviny larery e. Amizao de mbola mabe resaka foana. Hoe nitranga iny zavatra ray iny fa nahoana ry zareo amerikana hoe nanao toetra tsy zaka na tonga reto islamista reto ny attaque. Satria raha ny hevitro Osama Ben Laden dia noho ny nataon'ny Etats-Unis ihany nahatonga Marina! Satria raha ny hevitro Osama Ben Laden dia noho ny nataon'ny Etats-Unis ihany nahatonga an'ireny satria namatsy fitaovam-piadiana an'i Israel manao ady mitanila manao fika tsy mamely. Ny tafika amerikana ihany koa dia hita hoe tena feno azy tany Arabie Saoudite misy ireo tany masina any ka Laden tsy nanaiky misy any Medina dia misy any La Mecque. Iena. Glace Info. Iena. Dibolo. Ienoa. Kopela miaraka amin'ny Telma. Ienoa. Tiganaga. Ienoa. Jailu. Ienoa. Lorin Ronaldo. Oh.